zavatra rehetra. Fa mandrasa kely fotsiny dia misy fotoana an'izany. Ok. Nakamy 100%. X-School. Peace. Ok, yeah. Misy fotoana te hanoratra nambarany zay tazako sy hitako. Misy fotoana te ho irery, tsy ahitana na cause na teny tokana anaty toerana mangina. Misy fotoana te hisotra, nefa iny maina ny ato. Misy fotoana te hanangona ny hatsembohan'ny tafo. Misy fotoana te hiala, nefa misy feo mibitsika mora any hoe mandrasa f'efa kely sisa, aza maika ny lafolefony elah ka hanatrotra ny sandry. Misy fotoana aleo ihany fa miaritra, satria aleo mahazo kely toy izay maty noana rehefa iny alohan'ny mandry. Misy fotoana te hiasa, te hiarina amin'ity fiainana tsy maintsy mitady. Misy fotoana te hiandry hoe rahoviana ihany vao hiverina ilay firaisankina sy fihavanana. Misy fotoana manofinofy ny ambony indray ny lasa ambany, dia tanteraka ihany ilay hoe kodiaran-tsaretin'ny tany. Misy fotoana an'izany, misy fotoanany ihany, yeah. Misy fotoana te hiverina amin'ny lasy, misy fotoana te ho any amin'ny hoavy, misy fotoana te hiverina amin'ny lasy, misy fotoana te ho any amin'ny hoavy. Misy fotoana te hikikika mariky ny hafaliana ato anatiko. Misy fotoana te hitomany hanehoako an'izay tsy tantiko. Misy fotoana te hatory rehefa iny lanaky ny ady. Misy fotoana te hijoro fahako maka an'izay anjarako. Misy fotoana te hitena noherako ny tsy rariny. Misy fotoana aleoko mangina satria ny vola alohan'ny marina. Misy fotoana manome tsiny manakiana ny hafa. Misy fotoana nefa diso fo nandre ny mety nandratra. Misy fotoana te hiketrika nangana ny ho avy. Misy fotoana nefa kivy sy reraky ny ady lava. Misy fotoana te hiarina ny zoto lasa fanantenana. Misy fotoana ireny maniry tsy mety maty ato anatiko. Misy fotoana nefa mangidy izay rehetra mety hohanina. Misy fotoana mino fa ao ambadika ao ny mamy. Misy fotoana te hijery ny hakatony sy ny hatsarany. Misy fotoana aleoko mikipy anatin'ny haizin'ny fahatsambana. Misy fotoana te hiverina amin'ny lasy, misy fotoana te ho any amin'ny hoavy, misy fotoana te hiverina amin'ny lasy.